Kolo FM manolotra ho anao. Kaikitrambo kely tiana. Tantara nosoratan'i Natacha Andrianirina. Hovelomin'i Rakoto, Faly sy Nez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Anita, Niravo. Mandray feo, Sandra Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Triad. Richard, zao ve ianao vao mody e? Fa inona indray ny anao e? Inona ihany? Zaranao aza aho mbola nody a! Hein? Mba mieritrereta ihany fa zazavavy anie ny ato an-trano e! Indroa alina ianao izay miala mandry. Inona moa no idiran'izany ry Bako a? Inona? Aza gaga ianao raha hisy zavatra hitranga ato ho ato e! Lazao izay tianao lazaina fa tsy be sasiny eo ianao e! Aza be sasiny mihitsy a! Tsy te hiteny n'inon'inona aho ka! Fa fotsiny hoe vao eo koa koloina vao tonga. Hum! Ry Bako a! Fa taiza hono nefa e? Taiza? Izay indray aloha no tsy haiko a! Izy nga moa dia mahay miresaka amiko loatra e! Fa zanakao ve dia tsy hainao ny miresaka aminy e? Ka tsy haiko hoa aminao. Hum! Andao hatory fa tsy rahampitso izy resahako e! Ary mba mifohaza maraina aho moa fa handeha hivavaka e! Zay indray ianao. Mba alahady ve dia mbola hifoha maraina indray e? Ah! Tonga dia mandehana nareo telo mianaka raha tsy tafafoha aho e! Tsy azo atao fitaratra mihitsy ianao ity ka. Ianao izany efa modely be ka tohizo fa aza za no kafarainao eo e! Zay no izy. Hum! Ary diana lokomena ahoana moa tony amin'ny akanjonao tony? Hum! Sasao tsara ve rehefa manasa azy ianao e! Zany koa ko hita anontaniana. Mazava izao ry Richard fa misy vehivavy hafa miaraka aminao any a! N'inona e? Aza mankarary an'itory bako a! Vonoy io jiro io aho fa tsy misy hatoriana. Mba asio eritreritra ihany ry Richard a! Vonoy ilay jiro a! Ary mangina fa za fa te hatory a! Tsy henoko intsony ny resakao. Hum! Mba efa vonona ato ve ny akanjo anaovako androany ry bako a? Hum? Efa hipasoka azy mihitsy aho izao re a! Oadray! Fa inona fotsiny izany no nataonao teo hatramin'ny nifohazana e? An? Sa tamin'ny firy indray ianao izany vao nifoka? Aza dia mitabataba re rainy a! Ah, ako Mbola tsy. hikarakara sakafo ho entin'ny fiononana hitsangatsangana re ah! Sh! Dia izay no nahatara kely anah teo fa ianao koa izany. An? Fa tokony izany ve aloha no atao voalohany fa tsy ny fikarakarana ny momba ahy e? An? He! Ka mba samy atao daholo re ah! Andraso fa hipasoka ny lobaka anao vetivety aho e! Ah, fa ahoana aloha e? Hitsangatsangana ho aiza koa moa izany ity fiononana e? Hum, ny fikambanana misy azy any am-piangonana re no manao fitsangatsanganana dia mitondra sakafo atoandro ah. Hum. Zany fikambankambanana izany foana, zany. Tsy hitako izay tombontsoa amin'izany nefa, tsy hitako ka. Hum. Ataoko kosa fa tsy misy maharatsy an'izany an. Jereo anie Koloina e. Maninona? Efa mianatra mijilajila izy any. Hum. Satria tsy voataiza tamin'ny fikambanana tany am-piangonana ohatran'ny fiononana ka. Fa mijilajila ahoana ramatoa ty a, mijilajila ahoana? Tsy ianao ihany akory no nanome vola hividianany an'ireny akanjo kely mampitanjaka ireny. Hum. Ireny izao no lamaody ireny ny ahy. Hita mihitsy ianao hoe tsy mba mivoaka ny trano. Raha ianao ange no mahita ny zatovovavy rehetra any ivelany any a! He! Dia ngamba mampite hiverina tanora mihitsy. Hum! Hum! Misary gaigy. Iny ny lobakao fa tsy. Hum! Za akia ry fiononana tsy hibaosy tsony ka. Tena makaleo be. Fa maninona akia? Kamo be akia za. Vola izao no tokony ho tadiavina. Otry, fa nga tsy ampy andry ny goûter omen'i Neny isan'andro? Toa mbola manome ihany aho retsiko, ankoatra ny saran-dalana izany. Inona akia ny dikan'izay 5000? Chut! Ny sipa zao an, mila mividy kiraro sy pataloha vaovao. Ny kiraron-dry aza ireo be dia be ko. Sady ndry koa aza mbola mahazo argent de poche manokana any amin'i dada. Chut! Efa tsy milay daholo akia ireo ah. Avia nge ndry e! Jere reto. Milay be daholo a! Jere ndry nge e! Io e! Oay! Tsara tokoa kia izy izany ko! Dia ohatrinona izao ity maintimainty ity? Io ny prix e! 250 000. O ry kala! Tsy lafo loatra ve izany? Tsy lafo izany akia ireo a! Hangata-bola any amin'i Rabofy aloha Rariva hividianana iray amin'ireo. Dia mijery pataloha mety aminy koa amin'ny lakamisy eny Anosy. Humm! Fa raha mba zavatra moramora akia no vidiana! Kiraro 250 kosa ve akia? Ny dadako ange akia no mikarama ato e! Izy no mitady vola. Ka tsy mendrika ny zanany vavy tokana kosa ve akia mba mikata milay be a? Eny e, marina izany. Fa na izany aza e! Za koa izao tokony hividy boky dia mba mila vola koa izany. Ndana mangataka raha mahazoko. Ah, ndeha hitady kaly any an-dakozia any aloha fa manenjika be koa raha Maria izany a. Dry, ary inona koa izany ao ambony ao izany akia? Tsy izy mivady indray ve akia no mifamaly ao a? Ah, ndraso efa toa. Fa izany lazaiko anao izany ny marina e. Tsy naka ny volanao mihitsy hoa za. Ary raha ny zanako koa no endrikendrehanao dia tsy mahay mangalatra izany iny. Fa misy inona ry Neny a? Hum, ka efa laninao izany ilay vola nangalarinao a, efa laninao. An? Fa inona koa ity lazainao? Aza mody adala eo e. Mamo aho tamin'ny sabotsy dia nalainao daholo ny vola rehetra taty amiko, nalainao daholo. Andriakaky ô loza, izaho naka ny volanao ve? Azafady an! Tsy mahagaga e, zaza sary ianao, ratsy taiza. Mangina vatanao ry Richard a! Aza dia ataonao kely an'izany ny zanako. Ka izany no marina e! Sao kosa rehefa laninao tany amin'ny vehivavinao tany ny vola dia izaho no mody anaovanao fikafika eto e! Inona? Inona? Manevateva mihitsy ny zanakao ry bako a! Heverinao fa tsy hitako daholo angaha ny ataonao? Ianao foana akory neny nanaiky ny laingalaingany isan'andro ato a! Inona no idiranao amin'izany e? Hita e! Sady manaiky ho sora-potaka ny vola very any fa efa lasan'ny sipany izany! Mbola atao ihany a! Ah! Tsy manaiky ho felanao fanindroa intsony kosa aho e! Ary asakasakao ry Neny raha mbola hangina manoloana an'izany ihany ianao a! Hum. Mandana midina aloha fiononana. Mandehana mihitsy. Avelao handaminako azy. Tsy hitako anie izay hidiranao amin'ny adinay mivady e! Ka mampalahelo anah nge ry Neny e! Efa impiry moa aho no mahatratra azy sy ny sipany ato an-trano ato foana, any anaty fiara, eny an-dalana, tsy lazaina akory. Moramora ny vavanao Aza a! dia miteniteny foana re ianao a! Tsy mino ahy mihitsy izany ianao? Ka tsy hino an'izany mihitsy aho e! Enga anie ianao hahita ka hino. Aza manao izay mahatezitra re ry Finonana a! Raha nalainao fotsiny ilay vola an, dia avereno moramora dia vita. Andray! Hay koa ianao manao hoe naka an'izany vola izany aho! Tena lasa tsy azoko intsony ianao ry Neny a! Tena marina e! Miresaka tsika mianaka rehefa avy eo e! Ndana aloha. Fiononana! Azafady kely vetivety ange e! Ahoana ry Neny? Mba hiresaka kely aminao aho. Eny e, efa fantatro hoe hiresaka Neny fa inona ilay izy? Izaho koa mbola manao révision be mihitsy. Hay! Miala tsiny ary aloha e. Tsy maintsy resahako izy ity. Eh, miandry ahy e. Voalohany aloha an, dia tokony tsy hiditra amin'ny adinay sy Richard mihitsy ianao. Hah? Fa tokony hijery sy hihaino fotsiny aho? Tsy mety amiko izany ry Neny a! Ka lasa miitatra be ange akia ilay resaka e! Eny e! Tokony tsy hiditra mihitsy aho ny tena marina fa naheno ny anarako voatonona aho dia niditra ihany. Fiononana. Sady zakako koa ny mahita anao ataony ohatran'ny fako amam-bozaka ato e! Efa hitsaka tampon-doha dia mbola. Izay mihitsy no tena tsy tiako! Ahoana ianao no manoso-potaka an-drainao ohatran'izany? Aza adinoina fa iny no naha toy izao antsika ry Fiononana a! Hah! Dia tsy maintsy hanaiky ny hitsakitsaka ataony aho izany? Non kosa ry Neny a! Teneniko anao ry Fiononana fa tsy afaka hamaly azy mihitsy aho noho ny aminao a! Fitiavako anao izany! Hum! Sao dia fitiavan-tena kosa ary e! Noho ianao ka! Ah! Tsy mino an'izany aho ka! Naninona raha mijanona tamin'izao ary e? Maninona raha tsy nanambady intsony? Raha mba ny fiainantsika mianaka irery no banjininao dia nanaiky aho hoe fitiavanao ahy. Ianao koa anie no nahatonga an'izany e! Eny e, azoko. Ny fisiako nanimba ny fiainanao. Azoko ry Neny a. Fiononana. Azoko tsara. Rehefa nahazo ireo olon-tianao ireo ianao dia vitanao milaza an'izany amiko. Tena lasa be famaliana loatra ianao an! Mahavita miteny an'izao karazana teny mandratra rehetra rehetra izao. Voafaditry ny teny nataonao ianao dia izaho indray no lazainao fa mandratra? Fiononana. Amin'izay ry Neny a! Fiononana. Ny zana-badiko marina zana-badiko an! Angaha mbola tsy ato izy mianaka no mangingina be koa izany e? Dada, mbola tsy ato zareo ka. Hay, Ee, ne mbola mivory any amin'ny biraom-piangonana fa koloina tsy fantatro hoe aiza. Fiangonana? Ee. Hay, tsara koa izany ko. Dia tamin'ny tamin'ny firy izany ny reninareo no no niala teto e? Tamin'ny firy? Vao haingana teo ka. Vao haingana. Humm mbola tsy nisy adiny iray akory izay angamba fa dada toa nody aloha androany. Eny e, tsisy adiny iray dia izay no nodiako aloha ka. Maika hamonjy an'ity tokantranoko mamy be ity akia. Marina e. Hay kosa! Eh. Nga tsy nankany amin'ny vehivavinao? Avy eo dia very ny vola dia lazaina fa za no mpangalatra. Eh, ô ry fiononana, aza asiana resaka fa efa lasa any aloha any zany fa zao hitan-dry. Ato kosa anie misy anjely kely mahafatifaty e. Tena mahafatifaty dia Inona no hijanonako any ivelany any? Tsy azoko. Sady ndry anie hendry, hendry, maka tosy ty, ty ray aman-dreny. Oay! Mamo indray ty dada ka. Ao aloha esoriko ty lobako aty e. Jereo anie raha tsy lena be. Tena zany ve? Maninona nefa no misotro foana nefa efa tsy mazaka e? Ka ilay fotoana mihitsy izao no tena marina izany kia mba te ho mamimamy kely fotsiny dada e. Fa fa hono hoa ry finoana. Ahoana izay ry dada? Ao aloha fa ianao koa mihetsiketsika loatra dia tsy voavahako ilay bokotra ka. Ka hono hoa efa nanao sipa izany moa ianao ity? A? Aa, mbola tsy manao an'izany aho ka. Hay, fa ah, mbola tsy nanao an'izany mihitsy ve? Eny hoa. Ka ao ara, bisous kely ara aloha ko. Inona koa ary tsy ataonao? Chut, avelako ianao fa lasaka aho. Oh, fiononana. Ah, ity ho aiza ary ianao ty? Aty. Volo. Sarobitina voloko fa marary ry dada. Tsy miala eto fa mbola rahoviana vao tonga ao izy mianaka e. Afaka koa ty a. Inona? Dada, fa inona ry Maninona? ataonareo e? Sao dia mitapitapy re ry dada. Mangina, mangina hoa. Zao no izy ny finoana. Tsy rainao koa fa aza midadadada fa mpanao ty. Dada! Ho entin'ny hamamoana ve nareo sa ahoana e? Tsy rain'ity aho a. Anefa dia za no nahalehibe an'ity ohatran'izao. Ka tsy maintsy manaiky ahy ianao androany Sanatria kosa e! Ary miala any ianao fa dada tsy vanona. Eo ianao sy ny hamamoanao fa lasa aho. Kay le ty e! Ty tena zana-baratra mihitsy a! Kay maty aho marina. Mbola ho azoko tena fa hita tena tsara mihitsy. Ohatray, fa maninona eto akia ndry ry fiononana? Toa sady mitomany. Ah, ah, tsy mitomany izany aho ka. Misy zavatra ao anaty masoko. Ao ary hoe jereko izany. Ah, efa afaka akia ilay izy ah. Mangirifiry fotsiny. Ehe, aza mandainga ry kiala ah. Fa misy inona akia tao an-trano tao? Ah, tsy misy niniana izany tao e. Sady tsy azoko hoe maninona no tsy miditra any an-trano. Za akia tsy mahazaka an-dry mitokobo kely eto ivelany eto ohatran'izao ka. Efa ao ny sakafon-dry e. Hay, aleo ary aho hiditra fa eo izany ndriko. Za hoa a! Za no nahalehibe an'ity ohatr'izao. Ka nahoana ity no tsy hanaiky ahy a? Voan'ity aloha androany fa mbola ho avy ny paraky mahery ho an'ity ry fiononana a! Miseho mafy be mantsy. Mamo fa raha tsy mamo teo aho na ataoko nihinana an'le tsy lazaiko teo ty eh! Sahy ary le nolazaiko fa nisy zavatra hafahafa tato. Jereo anie ty dada e! Mihosina ao anaty loha. Fiononana! Fiononana ô! Ahoana akia? Fa maninona akia dada no avelan-dry mihosina maloto ohatran'izao sa. Aa! Tsy miditra amin'io ary koloina a! Miala tsiny akia a! Fa ndry ve misy rivotra ry fiononana? Oh koloina, koloina, avia jereo dada a, haingana ianao. Nareo koa rangaha tssy, tssy, manamerda fotsiny. Aiza moa fiononana no tsy hipa fotsiny. Ka haingana ianao e. Aa, ao nareo mitsangana teo. Tonga dia any amin'ny douche nareo dia any dia mandro. Ahoana koa ary izany? Mba ame sakay ry Neny a! Sa tsy misy intsony ao? Mbola misy ao ka. Alaivo kely azafady ry Fiononana a! Fiononana a! Tsy henonao angaha izany teniko izany e? Aa! Ahoana hozy Neny? Efa midorororo mihitsy ndry ity ka! Mba akao sakay a! Hay ve! Azafady fa tsy henoko. Sady tsy azoko mihitsy fa nanomboka tamin'ny sabotsy ohatran'ny misy rivotra izany daholo nareo ato. Hum! Misy rivotra ahoana akia? Ty ary ilay sakay e. Azafady fa ohatran'ny tongilana dia very ilay ranony. Angaha dada tsy hinana sakay? Hum, tsy hinana e. Hitako mihitsy hoa fa misy rivotra daholo nareo mianakavy e. Voky aho fa mazotoa nareo aloha e. Tsy mampino anah koa hoe voky sahady koa ndry. Hono aho fa nisy inona hoa tamin'ny sabotsy e? Fa nisy inona an? Tsy haiko fa na za koa aza mba manontany an'i dada sy fiononanako. Mipetraha aloha ianao ry fiononana a! Na za aza gaga tamin'ny sabotsy nahatratra ny lohan'ny rainareo nameno ny canapé sady nisy volom-behivavy lava be tsy haiko tsy haiko izany. Sa. Sa tratran-dry tato indray dada sy ny ankiziny dia nongotan-dry ny volony? Tsy haiko e! Anontanio Richard. Lasa fa mbola hifoha maraina hamonjy lamesa maraina. Voky koa fa tafandria mandry nareo mianakavy e! Hum! Tairiko daholo izany reto kaly be reto ko! Misy rivotra mianakavy tsy. Fa tsy tomobile an'i Dada ary ve ity manaraka moramora aty e? Ah, aleo maka sisiny ka. Eh! Miakara akia! Miakara hoa! Hum! Inona indray ny anao e? Miakara hoa! Ny fiononana! Za anie te handamina ny disadisantsika e! Miakara hoa! Chut! Zao fotsiny e! Aza manatokantona mihitsy dia ampy izay raha tianao hilamany amintsika. Hay za kosa e! Aza manao an'izany moa e! Sa tianao ho tantaraiko amin'i Neny daholo ny toetra ratsinao? Ho lazaiko aminy hoe saika naolanao aho? Hum! Fiononana, zany ve dia hety kosa e! Sady bako ve dia inon'izany ozy ndry ka? Hum! Hay, adinoko marina. Hay moa efa natakalon'i Neny anareo mianaka aho. Hum! Andao averina toy ny taloha ny fihavanantsika e! Zanaka sy ray aman-dreny ihany. Ampy izay e! Aza matahotra ianao fa hangina aho. Saingy aza averina amiko intsony ireny. Sady za koa ve anaka dia hahavita an'izany a! Mamo fotsiny aho tamin'iny e! Mamo! Tsia, lasa fa eo ianao e! Dia milamina izany a! Ry fiononana, tena milamina a! Letsy e! Leo mandefa tsy. Rabôfy a! Otry! Fa inona koa ity fomba fiantson-dry anah ity? Azafady e, fa zao. Ary angaha aloha ianao ity tsy nianatra e? Tsy nianatra ko. Izao hitanareo eto izao. Fa angaha marary sa inona ny olana? Tsy misy marary izany eo e. Mba nanapaka kely fotsiny aho. Fa mba ameo vola betsabetsaka kely ihany aloha rangaha. Vola? Henoko. Sa nareo efa lasa lalin-dalovana kely koa ankehitriny? Sa le resaka fiononana sy dada no mampiasa ny sainareo? Hum. Vola ohatrinona nefa izany dia atao inona koa nefa e? An? Misy ilaivana azy ko atao inona indray ary ny vola tsy ilaina. Ka ao aza tsy misy fa sakafo amin'ity herinandro ity fotsiny ange sisa e! Tsy le ity aza mampime koa rangaha fa tsy. Fa nga Rabainina tsy nanome? Nanome izy efa zany lazaiko anao zany e! Efa anaovanareo sikala fiononona fika masiso be ato indray za a! Orokoloana! Sh! Ahoana koa ato no hoe tsy misy vola izany? Sa nomenao an'ny zanakao hividianana boky e? Koloana a! Malahelo anefa milaza aminao fa tsy mividy boky izany akory ny zanakao. Fa tsy mividy boky ahoana e? An? Izay mianaka mihitsy anie no niaraka nividy azy tamin'ny maraina e! Tch! Ianao dia ampiasaoniny iny fotsiny. Zavatra efa akama be any ilay mpivarotra boky nividiananareo an'iny. Hum. Tsy manao an'izany akia fiononana ry koloana a! Tena marina rangahy izany a! Afaka tsy mino koa nareo rehefa tsy hino e! Fa tairo 251 rangahy ny sipa fa ela be izany sady za tena maika be fa tsy. Tsy misy an'izany vola be izany hoa ao ry koloana a! Sady ataonao inona koa nefa izany e! Hividianana kiraro. Kiraro? Hum! Miandrasa ny dadanareo amin'ny herinandro raha izany ka! Ataoko fa zavatra afaka miandry izany. Aa, tena tsy afaka miandro aho izany! Ilaiko amin'ny lahady ilay kiraro. Koloana a! Izao ry koloana a! Io antsoy ny rainareo raha izany. Izay angamba no afaka ataoko anao ka! Hay, antsoiko izy izany dia hita eo ko! Ianao koa ohatran'ny miseho milay be izany tsy. Mba miseho milay mihitsy ky ity bakobako ity ka. Dry, fa iza koa ity resahan-dry? Fa firy ny bako fantatry ndry ato? Maninona izao neny nataon-dry an'izany? Tjo, manirikiriko. Soa ihany aloha dada fa mbola tsy azoko antso fa raha tsy izany tonga dia combat be teo ah. Hum, tsy azoko koa ndry ity ka. Ary hono hoa, iza izao ilay bandy niaraka tamin-dry omaly hariva iny? Nga hitan-dry? Ie, sady nareo ve akia tsy menatra mihitsy? Chérie-ako akia iny ah. Hum? Inona ny hamenatra anay eo? Brian ny anarany. Mba voakaosy ihany ve lery? Izy aloha tsy ratsy e. Fa ohatran'ny jiolahimboto be izany ange k'izy e. Sao dia mba... Ah, fa mba be fialonana koa e. Inona koa ny elonako an-dry amin'izany? Mba miteny fotsiny akia za a. Dia ilaozan-dry tsy nianatra mihitsy izany fa dia nandany andro niaraka tamin'iny bandy iny. Tsy indray mandeha koa ve akia dia maninona? Hum, ndry koa aloha mahay mitsara velatsihy be mihitsy e. Rehefa ato dada tsy mahasahy manao an'izany ndry. Izay aloha dia marina e. Oay, mainga akia izany laoka izany e. Fa angaha Rabôvy tsy ao? Lasa nanasa lamba izy. Andraso aloha jereko e. Dia ahoana lesy a? Ampy ve ilay vola ameko teo? Tena tsy ampy akia iny e. Nampiako tamin'ilay vola nividianana kaly taty amiko. Izany ve lesy? Désolé lesy a. Rabofinay koa anie lesy tena mahihatra be e. Aleo fa soloiko ny volan'lah rehefa tongotra bainina a. Tena zay mihitsy rangahy no milay a. Fa ahoana? Rahoviana izany ny rabaininareo vao tonga? Tena maina be mihitsy ny revy vao tsy ampy ohatran'izao nge ny boby e. Mety amin'ny sabotsy. Ah, milay kosa izany. Ary ndry marina hoa zay fa 3 jours otrany tsy mibôsy mihitsy fa misy blem nga? Ee ka lozako miaraka amin'ny lisany foana ko. Reto akamako reto koa ange mahay hera misotro be mihitsy e. Amin'ny manaraka mba teneno zareo dia mba samy miantoka fa aiza ve rangaha dia tsika sy elah foana miantoka an'izay revy mandeha eo. Rangaha mandeha amin'izany e. Raha tsy misy an'ireo soldat ireo koa nge za ka tena tsy misy raisina mihitsy e. Kozy ve? Fa hono hoa? Inona indray izany izao ry Brian ny mission nataonareo tamin'ilay farany iny? Tena tsisy ankiripiso fa inona ary ity be fanadihadiana ity e? Mba nandeha naka rivotra kely fotsiny izay. Sakoroka be tany dia tsy nisy zava-banona mihitsy. Sady mamay be ny ataon'ny mpiray. Efa ho iray volana ange izay tsy misy kandra mihitsy ny bandy e. Kôzy a! Dia ahoana izany? Tsy mety adaboka tanteraka mihitsy angamba ny momba an'iny aferana kidnapping iny fa dia mitady sera vaovao no mety ka. Dia sery inona indray nefa no ataonareo? Efa misy fofompofo milay be akia any a! Sady mety be amin-dry le ray. Ndao afaka mifanampy tsika amin'izay. Sao dia mba sera masiso izany ry Brian a! Calme. Andraso asehoko an-dry ny patiny. Ireo kobo fa milay e! Aiza? Ô ry Brian a! Zava-mahadomelina anie ireto amin'ny sary aseho anao ahy ireto e! Ehe. Izy no antsoina hoe Roro akia ry Malala a! Roro? Ary moramora ny manao livraison ana Roro raha ohatra ka mazoto ndry a! Hum, aleo aloha eritreretina tsara. Izay aloha lesy fa andeha hikisaka kely amin'izay angamba ny sipa. Sady za nge tsy afaka maharitra ndry aloha e! Mbola miandry an'i Pata be aho mantsy izao. Tsy efa koboko izany e! Sady elah koa efa azonazony kely amiko. Bisous lesy de bye bye a. Ok ary e. Bonjour papa. Bonjour ndry. Ary matory maraina be an. Fa angaha tsy nianatra e? Mianatra fa miditra amin'ny iray. Hum. Fa hono hoa? Niova zany ny emploi du temps anareo? Misy fiovana kely. Hum. Andeha hanasa an'ireto lamba ireto aho aloha e. Jereo ao ny dite maraina anao ry Koloina a! Tena mandainga izany razaza. Raha mba fantatry ny rainy mantsy izao ataony izao a! Ô ry Koloina a! Ahoana izay papa? Ary aiza ny bulletin anao? Tokony efa nozaraina anie izany e! Ee, efa nozaraina dia efa naveriko. Ohatray! Hay tsy mba nandrasana hojereko akory sa tsy nahazo moyenne indray an? Neuf ilay iziko, latsaka kely fotsiny. Ary za marina omaly ohatran'ny nahatazana anao an! Taiza? Hitako niresaka tamina lehilahy ohatran'ny somary lavalava volo iny ianao. Hay ve e! Hay ve ahoana? Mpiara-mianatra taminay taloha iny ko! Mba nifanena dia niresaka kely ko! Hum. Ka mila araha-maso akaiky mihitsy ange ny momba an'iny tovolahy iny e! Misy mpinamana maromaro ry zareo ka sao dia. Hum? Fa misy inona? Hum. Misy manondro ry zareo ireny fa hoe mpivarotra sy mpanaparitaka zava-mahadomelina. Ary mazava ho azy moa fa dia mitsindrona an'izany koa ry zalahy ireny. Sa any koa ve dia mba ho marina ry papa? Bandy milay be aza ry reniko. Bandy milay tsara hoe ka izay fiheveranao azy ho milay izay mihitsy an! Za anie polisy e! Teny anao aho izay, manara-maso akaiky azy ireo. Hum. Fa izao marina aloha ry papa a! Inona indray? Za mila vola. Hum, or koloina. Inona aloha no ilanao vola amin'izao e? Inona? Mba hividianana kiraro. Kiraro. Tena efa ratsy be daholo ve rangahy ny eo nefa nen'olona tsara be ny namanay. Sady tokony atao alohan'ny handehananao mandeha mission dia amin'izay aho mba mahazo an'ilay izy. Za tsy sahy mangataka amin'i Rabô fa ato misy rivotra be daholo ny ato. Hum. Eny e, dia ohatrinona anefa izany izao ka? 300 000. Orokoloina, lasa mangata-bola matetika mihitsy hono ianao ry Bako a! Angaha mila foana an'izany any am-pianarana? Aiza koa e! Araka izany no lazainao. Indray mandeha fotsiny ary izany nangata-bola dia tsy nomeny ako. Tsy haiko izay hanaovan'izy fiononana ny vola apetrakareo ato amin'ity trano ity. Izay vola ilaina ihany ange no apetrako ao amin'ny bako e! Fa tsy manome vola fahatany azy velively mihitsy aho. Ka tsy ataony amin'izay tokony hanaovana azy ange ilay izy e! Aiza ve dia sakafo tsy zarizary foana ny ato rehefa tsy eo ianao. Maninona izao ianao raha tsy mandeha mission mission izany? Orokoloina. Teo aloha izao ianao an, tsy mba niala teto mihitsy dia milamina tsara tsika. Izao an, kepohana izy mianaka irery ny vola. Mahay be mihitsy ve rangahy zay amle miafy aman-kanina ato? Tena marina ange zany papa e! Eny e, ho hita eny amin'izany e! Ho resahako koa reninareo. Fa amenareo le izy a! Ok ary e! Zay va hisotro dite aloha. Hum, ndao ary. Heveriko fa tsy ho avy. Fa misy inona ry Koloina a? Vaovao tena maika be mihitsy lesy a! Fa ahoana hoa? Ary ahoana koa aloha izany fikan-dry omaly izany fa tsy koboko mihitsy e! Ka misy mpiraha manaraka ny sipako, tsy maintsy mody mitapy dia lalana hafa ny aleha. Ssss, ndry koa rangaha tsy, rehefa tsy vitan-dry ilay izy dia tokony mikôzy amin'ny bandy fotsiny ndry. Tena tezitra be nge le tompon'le entana ry sipa e! Ka grave be hoa! Na tezitra ary izy ataoko ahoana? Ka tonga dia nanompa be mihitsy rangaha le patron a! Dia ahoana mbola anio ry sa tsy hiaraka amin'ny bandy intsony? Tena ohatran'ny tsy sahy intsony aho ry Brian a! Sirika be nge hoa e! Sady nareo aza efa kobony rabainay a! Fa kobony amin'ny ahoana koa fa tsara koa izany kozinareo izany a! Sa natoron-dry azy sady ny vinantony? Humm tsy izany lesy a! Kobony io aferanareo roa ataon'ny lisany io. Aiza? Manara-maso akaiky be hono ry zareo. Dia izay koa ange no tena niantsoako an'lah maika be io e! Tena kozy matotra ve izany ry sipa? Eny hoa tena sérieux izany. Fa raha azoko tsara ange izany dia mpiramy bainonareo e! Eny moko. Tssy! Dia manenina koa ny ary nareo rangahy no tsy mikozy an'izany mialoha? Fa zao e! Dia aloha misy entana dia mba aterindry kely rapide ao amin'le tamboho ambadika ao. Mbola naharitra an'iny indray ve? Iza koa rangahy no mahita anao aty anaty tanàna aty e? Etsy akaiky kely etsy ange izany e! Fa tena farany ity sisa ry Brian a! Efa hoe eny hoa! Zay fa aloha any am-bovony re rangahy andrasako. Ok ary e! Ary aleo sotroina farany aloha ny jus. Farany koa ty livraison anareo roa ty ka. Kaiza kaiza zoky a? Hum, dia ahoana? Ahoana sy ahoana ny fandehan'ity entana ity moa izany an? Tsy azoko. Ahoana amin'ny ahoana moa fa dia nareo koa ohatran'ny tena mampime be a. Ka mba tiako ho fantatra tsara hoe avy aiza moa izany izy itony ka an? Tsy koboko a! Za aloha dia mpanatitra fotsiny. Fa nareo ve aloha tsy mba efa nanandrana e an? Efa nanandrana fa milay ka. Hum. Rehefa le mirevy miaraka amin'ny ankizy iny dia samy mba manao hadalana be. Fa zao mamay be raha tratrako. Kôzy ve izany an? Kôzy e! Fa tairo aloha ny bob dia aleo ny sipa hikisaka ka! Sao dia sirika eto. Ok aloha, ok aloha a! Iza tsara moa izany le debanareo iny e? Brian ve? Le somary lavalava volo? Ee, fa aiza moa izany lery mipetraka e? Dia amin'ny manaraka mba tsy miantso intsony amin'izay fa mba tonga dia makaniko. Atsy ambadika kely atsiko. Hum. Trano milay indrindra amin'ny trano azo ao ilay izy. Dia rehefa makao nareo dia misy baffle maneno mafy be izay dia efa kopy nareo e! Ah, ary aleo ary aloha jerena kely hoe ny entana. Tena izy iny rangaha. Tena izy a? Hum. Tena izy iny. Tairo amin'izay rangaha ilay fandeha an fa tena ohatry ny ela be an. Andraso aloha, andraso aloha a. Ianao ity moa izany ry mademoiselle dia tena tsy menatra mihitsy ve e? Ohatray? Fa toa niova tampoka be teo koa nareo fa ahoana e? An, tsy mivazivazy aminao aho a. Polisy aho ary tratra ianao izao. Ary efa nanoro ny namanao koa. Izany ka! Fa ahoana kosa no mifamitaka e? Ataovy sérieux koa fa. Eh, tsy misangy aminao aho a. Andao, andao. Ah, aza asiana an'iny e rangahy. Andao e! Tratra ihany fa ela ny ela. Hum. Hum. Fa inona moa no mbola mampivezivezy anao eo foana ry Bako a? Tsy misy tohina mihitsy ianao ity. Hum. Ohatran'ny marary aho an ny lohako dia aleo aloha hitady paracetamol kely vetivety. Tsa! Marary ny andoko tsy matory fa mivezivezy eran'ny trano io tony. Anakaiza ary ianao ry Koloina? Mila ho fatin'ny tebiteby ny reninao ato. Hatrizay ianao rehefa tsy hody dia mba miantso na mampilaza foana. Fa androany kosa tena hafahafa amiko izao an! Efa tamin'ny maraina ianao no niala teto. Neny, nga mbola tsy matory fa mbola ato an-dakozia ihany? Aa, naka rano hihinanako fanafody fotsiny kisa a. Hum, haiko indray ny mahazo anao io. Tsy mbola tonga indray nga Koloina? Izy tsy moa dia efa mahazatra ahy ihany an, fa izy tsy nampilaza hatramin'izao no mampanahana ahy. Hum, izy ve tsy hiverina eo ihany rehefa vita izay ataony ihany e? Ka efa hatramin'ny maraina anie izy no tsy nody e! Ahoana moa ny hampilamina ny saiko amin'izany ka? Dia efa fantatr'i Dada ve izany? Ahoana moa no ilazako an'izany amin'i Richard akia? Tsy mbola fantatr'i Richard mihitsy anie ny ataon'iny zaza iny e! Hum, miezaka manafina foana izany ianao. Ka angamba dia tsy haiko intsony akia izay hitranga raha fantany daholo ny ditran-janany a! Hum, izay aloha fa aleo aho hiakatra e! Sao hidina eo dadanareo ka ho loza. Lazao moramora aho rehefa tonga eo koloina a! Eny ary e! Za koa hisotro rano aloha. Oadray, Orobako a! Fa inona ity mahazo anao e? Ary miantso an'iza ianao izany? Miantso an'iza? Aleo lazaina dia izay alehany any alehany rangaha. Ka koloina anie e! Maninona e? Hum, mbola tsy tonga foana hatramin'izao e! Oadray! Dia izany kay no tsy hatorianao eo an? Eny hoa, mbola miandry azy aho. Dia inona izany izao no tsy nitenenanao an'izany hatramin'ny hariva teo ka? Efa ho amin'ny 11 alina anie izao ry Bako e! Tsy vao androany anie koloina nanao an'izao ry Richard e! Maninona? Izany hoa. Hay dia efa afeninao amiko mihitsy izany ny toetran'iny zanako iny e! Ka rehefa tsy hody ohatran'izao anie izy dia mba miantso na mandefa sms e! Fa androany tena tsy haiko mihitsy hoe maninona. Tena tsy azoko mihitsy ianao ity ry Bako a! Ka izany hoa! Misy an'izany dia maninona no afenina e? Eh, ankoatran'izay dia inona koa ary ka? Efa ela koa izy no tsy nianatra ry Richard a! An? Mody miala ohatran'ny handeha hianatra ihany an! Raha ny bulletin de notes izany moa dia efa ela no tsy hitako intsony. Fa inona daholo re izany e? Izany no marina e! Eh, dia hono hoa, mety hoe lasa aiza izany iny zaza iny ka? Tsy haiko intsony fa mety hoe any amin'ny namany any angambany. Tsy mahafaly ahy mihitsy izany e! Inona moa ianao no fanafenanao ny marina rehetra amiko? Tsy mahafaly ahy izany. Andray kosa ry Richard! Ah, tsy misy handray izany ka! Tiavako anareo mianaka mba tsy hiady anie ny antony tsy nitenenako taminao e! Hum, hum. Mampitandrina anao fa raha maninomaninona any izay zanako izay a, dia ho hitanao kely izany. Sao ianao mihevitra fa hatakaloko ny zanako a! Zafady! Richard! Ah, ho eto kely aty azafady le tovovavy azonareo omaly e. Ah, io izy io sefa, io. Oh letia, zanako ange io e. Papa, mifona papa. Tratrako iziko. Izy mihitsy no manatitra an'ilay zava-mahadomelina tamiko. An? Efa ao daholo ange ireo fonosana misy an'izany e, sao dia heverinao fa mangainga ary izay. Ka tsy mety letia izany e. Fa ahoana e? Dia ny zanako ve no gadraiko ato zalahy? Aa, na ambaon'iza na ambaon'iza sefo dia tokony ho saziana. Ny zanako indray no lazainy lafaham-boa. Gota f'zaniko. Sady zanako vavy tokana ange letsy io e. Vahao ny tanany, haingana lahy. Dia izao ry Koloina a, ahoana moa no ahasahianao manao an'izao zavatra izao ka? Ahoana? Ka mila volako. Fa angaha tsy ampy ny nomeko anao tao an-trano e? An? Ka tsy ampy rangahy matoa izay manao an'izany aho. Izao ry Koloina a, atoroy ahy ny misy an'ireo namanao rehetra ireo amin'ity raharaha ataonareo ity. Atoroy ahy haingana. Fa tsy efa kobon'io akamanareo io koa ve izany e? Za aza voafitaka maliko. Tsy izany no famaly ry Koloina, tsy izany mihitsy. Ary marina mihitsy kay ny zavatra tenenin'i Bako fa tsy lainga an! Hoe ahoana? Ela izany fa andao eto any amin'ny namanao izany izay e! Andao eto any izay. Za kosa aloha Rabaina tsy ho any intsony fa tena reraka be aho ka! Efa natoroko an'io razoky io ny tranony dia nareo izany no mandeha makany, za mba aleo mba hody hatory. Tsy mahazo miala eto aloha ianao mandra-piverinay avy any, izay ihany. Le Dieu. Aleo hidina lakile ato ianao ka. Mihidy ato ianao, sao hiantson'izy ireo indray ka ahitana loza. Fa taiza akia ndry ry Koloina tamin'ny alina? Tena grave be ange akia ny nahazo anah tany e. Hum! Fa nisy inona akia? Dada sy Neny tato niady be noho ndry. Tantarain'i Neny daholo ny zavatra ataon-dry dia tsy mino Dada. Neny indray no vonoiny avy eo. Rabôvy koa za mila rarako. Fa tany amin'i Brian ndry e? Tsy tany izany akia za an. Odry, fa taiza koa? Natory tany amin'ny violon. An? Fa violon ahoana e? Loza ange akia izany e! Kita fa lozako! Raha tsy papa angamba no lehibe tao an, dia tany aho noraisina. Izay ara hoa. F'inona anefa nataon-dry voatazona tany ry e? Misy vola kosa aloha ilay izy fa laingalainga e. Livraison anareo roa akia nampanaovin'i Brian anah. Dia kay efa polisy ilay olona nanaterana an'ilay entana. Iza amin'io hozy izy ndry tsy kobo mihitsy hoe polisy. Sady za ange akia voafitaka e. Fa ahoana akia? Mody be fanontaniana be ilay razoky. Kay nenikala efa maka renseignement. Efa grave be koa aloha ry lerony a. Hum, dia ahoana hozy dada nahita an-dry Tom maraina? Nga nisy kôzy bobaka. Le polisy kely indray voatrerona be fa ndry nga ahoana? Hey, dia efa tratra koa izany le Brian ndry? Efa tratrako. Tonga dia nidoboka. Hum, misaora an'Andriamanitra ndry ry koloina fa raha tsy polisy ny dada ndry a, dia efa tany amin'ny maizina tany koa ndry. Aleo nama aloha hi connecte kely dia hiresaka amin'ilay PPS-ko iny fa tena tapaka sy namana be koa izany ny sipa. Fa inona koa kia izany PPS? Papa sosy ry kala a! Aiza koa ary nareo izany? Raha tsy nisy azy anie kia hatramin'izay mety sahirana ihany e! Andre kiaky ô! Dia mbola tsy fay ihany ve ry koloina? Tsy za nga hanao an'iny intsony e! Aleo tonga dia atao fasafasa amin'izay ny anay sy le rapapany be ato. Sûr mihitsy aho fa efa ela no niandrasany an'izany. Miandry vava latsaka fotsiny izy. Ndraso aloha handefasako MP kely. Otrikala, avo be ange akia izany e! Ka vola akia no tadiavina ry fiononana a! Jere, avia nge kala raha hijery e! Jere daholo ny message-nay. Rangahy be mitapitapy, tangosako tsara mihitsy ka! Ah, ajanony akia ry koloina a! Izao mihitsy no tsy mba anaovako an'itony Facebook Facebook itony, ahitana an'izao zava-dratsy rehetra izao. Calme ndry e! Araikitro aloha ity fa trondro vaventy be. Andraso tonga dia omeko azy ny toerana sy ny fotoana dia hita eo ny tohiny. Sady efa ampy koa akia izay fampifilafilako an'azy izay a! Amin'ity kosa angamba dia ny karaman'ny iray volana mihitsy ny alaiko. Ah, tena zava-doza ity marina. Vao eo ny avy any amin'ny violon. Calme, calme, calme. Io fa namaly ry fiononana. Niaiky an-dry ity aho ka. Tonga dia ho avy ny an-dry. Andeha aloha fa za miteniteny amin'i Neny ndry a! Dia ho aiza indray izao ndry io? Hitady vola fa inona indray e! Zay fa lasa aho. Aza miteniteny zoky an! Hum, taiza hono ny zanakao? Hum, ianao mihitsy no manao fitaizana mitanila ato. Ny zanakao irery no hainao tsara ny mananatra azy. An? Fa dia ny itambarany indray no ataonao atsirambina, an? Fa nisy inona e? Tratranao tany angaha no nataony? Raha tsy za angamba ny rainy, efa tany Antanimora ny zanakao, hein? Za moa efa impiry no niteny e, an? Impiry. Raha mibedy aho lazaina fa tsy fitiavana. Ka tsy fibedesana no ilaina ramatoa ity a! Fanoroana azy ny lalana tokony hizorany, zay! Hay! Efa impiry moa aho no mba nitaona azy hivavaka sy mba hiditra fikambanana masina ao am-piangonana ao? Zany foana ianao. Moa tsy ny fikambanan'ny jilamboto mpidoroka sy mpifoka no nidirany e! Na ny fianarana aza natao tsidi-pahatra fotsiny mihitsiny. Impiry miteny an'izany taminao moa aho ka! Hum, rano efa raraka izany e. Fa raha tsy polisy fotsiny aho aloha dia asa izay niafaran'iny zaza iny, dia asa moa ko. Hum, izany fiteninao azy hoe zaza izany mihitsy koa anie no tsy mety ry Richard e. Fa maninona e? Aiza no tsy hanaram-po amin'ny ditra ilay zaza? Manome vola azy tsy mba vola kely. Avy eo rehefa tsy misy, aiza no tsy hanitatra? Rehefa kelikely koa dia hoe tratra mamaky trano ny farany. Ary io vavanao io koa mba ampiteneno moramora e! Ssy! Miteny mora aho tsinona tsy henonareo ko! Ny ataonao moa efa tsy lazaina intsony. Oviana izao ianao no nanome vola ahy farany an? Fa inona izao mitabataba izao e? Mba moramora re a! Olona efa tsy laitran'ny balan'ny fananarana iny no mampiady anareo eo. Eh, mangina koa ny vavanao ry ilay zana-barako ity a! An? Hitako ity ny nariny indray ny kay mantsam-bava ohatry ny inona. Marina izany ko. Hum. Mandehana ataovy ny fianaranao anaka. Aza miasa saina amin'izany. Mandreraka mianakavy. Leoko koa mandeha fa tsy. Efa miandry ato hono le ikala jejo kely iny. Hum. Ela ny ela fa hihaona ihany. Hay ianao androany. Androany aho vao hahita ny endriny. He! Hatrizay mantsy sarotra tapaka ambany foana ny mba omena. He! Laniko hatramin'ny taolany iny trondro gasy kely iny androany e. Miam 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 izany mihitsy. Hum! Andraso aloha hiomana f'efa ho avy izay ilay rangahy be tsy misy saina iny. Mailaka ery vao nataoko hoe. Hihaona aty amin'ny chambre. Androany vao tena ho tsiviko daholo hatramin'ny tai-paosiny iny. Tonga ihany aho. Efa ato ve ô? Efa miandry ela be letsy an. Mandroso e! Tonga dia hitanao kosa ilay chambre nolazaiko an. Eny akia, hitako tsara mihitsy ko. Sarotra akia ny mandainga fa mba efa nandehanana taloha ihany ange ity hotely ity e. Ary mba mitodia amin'izay moa fa inona ary ity menamena ity e, mitodia hoa aty amiko. Izany? Ie. Andraso ary. Efa vonona tsara izany ianao hahita ahy a. Andriamanitra Andriananahary ô! Koloina! Papa! Andriamanitra! Fa ahoana izao? Ahoana ny ahoana? Zaza ratsy taiza? Papa! Ary toa ahoana ny hilaza an'izao amim-bako fa azon-doza inona re ianao ity e? An? Ary ianao? Inona roa izay? Tsy ny vavan'olona no nahenoako fa dia za mihitsy no nahita. Inona no tokony ataoko anao ry Koloina an? Sady menatra anao aho e. Rangahy lehibe tsy misy saina, dia tsy fantatrao mihitsy izany hoe za ihany no miresaka aminao. Angaha moa sarinao no nataonao teo amin'ny photo de profil anao e? Compte fake mihitsy aza iny ko. Za koa ve moa dia hampiasa ny tena compte-ko aminao? Mazava izao fa laninao amin'ny karazana vehivavy ny volanao. Lany ka tsy misy tonga any amin'ny vady aman-janakao intsony. Nahoana no tsy hitady vola amin'ny fomba rehetra satria ilaiko izany? Betsaka ny zavatra ilaiko nefa tsy azoko ao an-trano. Matin'ny rendrarendra tafahoatra loatra ianao e! Tena izany mihitsy no izy. Dia vitanao hatramin'ny mivaro-tena ve anaka? Mino aho fa tsy vao izao ianao no nanao an'izao an! Dia mbola tsy fay ihany ve ianao ry Koloina a? Eo ianao fa lasa aho e! Tena zaza ratsy taiza tsy misy ilavana azy mihitsy raha ianao ry Koloina a! Tsy haiko hoe nanahaka an'iza ianao a! Tsy fanao ianao mihitsy ianao! Tena esory teto ny ainao androany e! Aoka izay ry Dada! Mandreraka be ka! Marary anie izany e! Tena menatra anao aho! Mifona moa aho e! Tena loza ity marina! Tsy haiko hoe izao ve no nampianarin'i Bako anao? Ah dia ataoko gadra lava ato an-trano ato ianao anio! Tena marina mafy tsy mampite hanary mihitsy! Fa misy inona izao e? Misy inona ianao iny e? Misy inona ato? Andry akaiky ô! Fa ataonao inona izy rangahy ty a? Maninona ny fatoranao ohatran'izao? Io mifatotra eo io, ino ianao e? Raha ny hatezerako a, dia esoriko izao dia izao ny ainy io, dia miteny aminao aho izay. Neny a! Vonjeo aho, marary aho Neny a! Inona? Fa nisy inona anefa e? Ao aloha vahako ny tananao. Hay! Dray! Ary tena mangana be anie ny tarehinao e! Izy mihitsy ry Neny rangahy tsy vanona a! Ao mitsangàna aloha e! Dia sotroy aloha ny rano dia tantarao amiko ny anton'izao rehetra rehetra izao. Mifona aho Neny a! Nataoko daholo ny karazana ditra rehetra. Koloina. Angamba tsy mendrika ny hiantso an'i Neny hoe Neny intsony aho. Efa henoko fa nihidy tany amin'ny violon ny ianao e! Tamin'izany resaka zava-mahadomelina izany. Ka raha iny ange tsy nahatezitra an'i Dada ohatran'izao fa. Fa misy inona? Lazao ry Koloina fa ela ho tapaka ny lalan-drako a! Nisy olona izay niaraka tamiko tao amin'ny Facebook. Tsy mifankahalala mihitsy izay satria tsy mifampiseho sarin'endrika fa vatana ihany ny aseho. Dia? Izaho moa izany matetika no mampiseho izany aminy satria izay foana no angatahany. Raha azoko tsara izany dia hoe nangataka sary ny vatanao io olona io dia nanome tokoa ianao? Ie, izay indrindra. Koloina. Avy eo dia manome vola izay tadiaviko foana izy. Andriamanitra ô! Dia efa hatramin'ny oviana izany ianao nanao an'izany ka? Teo amin'ny fito na valo volana teo angamba izay ry Neny a. Fa loza inona re izany e? Efa nivaro-tena anie izany ry Koloina e! Izany efa nitenenako anao tamin'io tia vola loatra io. Koloina, ny ataon-drainao aza efa tena mandreraka ve dia mbola manampy trotraka ihany ianao a! Taorianan'ilay tany amin'ny violon iny nefa dia nifanao fotoana eo ny izay. Dia teo no tena, tena zava-doza ry Neny a! Ah! Inona no nitranga? Koloina! Mifona Neny a, mifona Neny a, mifona fa dada ihany ilay olona. Ah! Ah! Neny! Neny! Toran'i Neny marina! Lozako! Ty lozako! Vonjeo e! Vonjeo e! Ohatran'ny mangingina izany hoa Dada sy Koloina e! Mba mahita tenenina koa nareo ô! Za koa aloha nahatsikaritra an'izany e! Sady tato ho ato izay koa aloha tsy nivoaka ny trano mihitsy. Menatra izy ko! Sady ho aiza amin'ity kibo koa moa e? Efa mba nisafo ve izao ianao io ka? Tsia, efa hitondra azy mihitsy re za rehefa avy eo a. Mihinàna sakafo tsara akia ry Koloina a. Dia mandeha tsika rehefa avy eo. Izany tokoa ilay hoe ratsy voa tsy fay an! Tsy mandatsa tsy manisy fa. Hum, soa ny lavo hay hamindra ary soa ny kenda hay hitsako e! He! Mahay mandrafi-dresaka koa ianao rehefa tratra an! Mampalahelo ahy nareo. Ok izay ry fiononana a! Efa milamina re izao dia aza asiana resaka be intsony a! Efa rano raraka tsy azo raofina intsony ireny. Izay neny be fandeferana izay. Mbola tsy fantatrao tokoa kay moa fa hatramin'ny zaza anie efa saika nataon'io vadinao io an-keriny tato tamin'izy mamo e! Maninona? Zaniko, saingy niniako tsy nolazaina izany. Kanjo kay moa izao no tena fandehany, boribory ny tany, boribory ny baolina. Tsy te handre zavatra ohatr'izao intsony aho ry fiononana a! Raha mbola tsy fay tamin'iny izy a! Ah, ok izay, ok izay fa aza manenji-dresy tsika e! Ary aza matahotra ianao ry finoana fa tapitra hatreo izany a! Tsy hisy intsony izany anaka. Afaka atao ahoana tokoa moa e? Le reniko diso be fitiavana loatra. Izany tokoa le kaikitra amboa kely ity no? Oh, Neny a! Maloloha be indray aho. Ohatran'ny fanina izany ry Neny a! Efa izy koa izay e. Le biby kely no mahatonga an'izany. Ndao mitehina amiko raha fanina e. Ao! Ao! Atao ahoana fa kaikitra amboa kely tiana daholo re izao ry Koloina a! Ampy koa akia izay ka. Izay fa andeha hiasa aloha e! Mbola hiresaka amin'i Brian rain-janak'i Koloina koa aho mantsy mialohan'ny fisarahana azy androany. Mbola tsy fantany mantsy io zavatra io an! Aa! Ok izay re ry rainy a! Efa voa tsika dia aleo mipetraka. Za angaha moa haninona azy ramatoa ty a! Ho ampahafantariko azy fotsiny. Eny ariko. Mazotoa. Kolo FM nanolotra ho anao. Kaikitra Ambokely Tiana. Tantara nosoratan'i Natacha Andrianirina. Novelomin'i Rakoto, Faly, Zinez. Niaraka tamin'i Sofaniry, i Anita, Niravo. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.